Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady 26 aprily amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alatsinainy 27 aprily taona 2026 amin'ny 6 ora maraina. Foana ny fampitandremana mahakasika ny haavon'ny alin-drano na izany na tsy izany aza entanina foana isika mpiandriaka sy mpampiasa ny ranomasina mba hitandrina rehefa mampiasa izay ranomasina izay. Ny toetry ny andro any morontsiraka atsinanana. Manomboka eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana tandrifin-drahona indrindra ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Hahavy ny onja hanodidina ny 2 metatra. Taolagnaro, hatrany Mahanoro. Hanorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky an'i Toamasina. Hanonja be ny ranomasina, avy ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro, hatrany Taolagnaro. Andrahona mahalana, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahery indraindray rehefa manakaiky an'i Taolagnaro. Avy ny onja, iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Tombanana hahatratra 2 metatra sasany hatramin'ny 3 metatra mihitsy izany rehefa any amin'ny tapany atsimo noho ny alin-drano avy atsimo. Taolagnaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hahery ny ranomasina, avy ny onja 2 metatra sasany hatramin'ny 3 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena, hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa amin'ny faran'ny fe-potoana ka manodidina eo amin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be na herin'ny ranomasina noho ny alin-drano avy atsimo na atsimo andrefana. Avy ny onja 2 metatra hatramin'ny 3 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana an'Onjabe ny ranomasina. Avy ny onja hanodidina ny iray metatra hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, avy ny onja atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra. Analalava, hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahona mahalana, hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonona adin'ny mpanonja ny ranomasina, hanonja be rehefa manakaiky ny tendrony avaratra. Avy ny onja hanodidina ny iray metatra hatramin'ny iray metatra sasany manakaiky ny tanjona Bobaomby, ho latsaky ny iray metatra kosa any amin'ny faritra hafa.